faly miaraba anareo tokantrano toplasia tompivavy tonga so anatin'ity fandaharana vaovao izy anareo ho an'izay mbola tsy nahay fa ny fandarana SAVAHAO dia efa nisy teto amin'ny M3 TV fa lavitra efa ela be efa tagny amin'ny 12 taogno lasa tagny fa noho ny antony maro raha teknika ny maromaro igny kokoa dia voaterina janogno io fandarana io tamin'izay fotoana zay dia zao izy averina ity hoe magazine de la rédaction zay magazine de la rédaction izy ity dia tena fiara-miasa akaiky miaraka amindreo mpanao gazety ny M3 TV ity no fanadiadiana mandalina bebe kokoa ireo loha-hevitra efa niresahana mety ho zao mety efa elaela nefa tsy voaresaka araka ny tokony ho izy tsy dia no alalinina loatra noho ny tsy fampiny fotoana resaka dia mbola mamaivay aretina mihitsy izy ity ho antsika eto Madagasikara eto zay no matetika ho loha-hevitra ho kasihan'ity fandarana SAVAHAO ty amin'ity voalohany dia aretina mbola tena mikiky ary tena mbola sarotra sy tranona mihitsy dia ny hoe fampiasana ny zaza tsy ampitaona ninninona zay politika efa niraisiny mpitondra fanjakana mbola eo izy io tazatsika nanikahany majoenga manokana mbola be da be reo zaza hitatsika eny andalany atao miboro ato fotsiny efa mahitatsika hoe firy ny zaza mbola kely dia efa miasa sahady no ny antony maro samy zay na maro samihafa fa ny fahandrana no mitondra an'io maninona moa izay no resahana maninona moa izay no loha-hevitra voalohany ho resahana amin'ity fandarana SAVAHAO ty ao anatiny atao hoe mois de l'enfance tika ao anatin'ity volana jona tya tsy mety raha tsy resahana ny amin'izay hoe zony ankizy ny tranga eo amin'izay fiainana ankizy amin'ny ankapobeny zay ka ity tranga raha ity no ity resaka hoe fampiasana zaza tsy ampitaona zay no tsy maintsy hojerentsika adidy zay manambahiny ny fandarana eto androany telo mianada zay samy manakolazaina mahakasika an'ity hoe fampiasana zaza tsy ampitaona ty ny andrebavilanitra ty plateau ty docteur Rakoto Malala Miray avy amin'ny hôpital luterane mbola iresaka izy rehefa aveo wakilany eo Andriamato Solofo raha fanomezantsoa responsable ny renforcement de capacité ao avy amin'ny CDEF dia misy mpampianatra eto mpanabe raha Andriamato raha samy manana Charles Michel chef zapany izy koa ny majoenga 1 sehatra telo samy manakolazaina manana fomba fijeriny miaina koa mamba ho hitatsika reo hoe rehefa aveo hoe izay hoe fahitany manokana ny hoe fampiasana zaza tsy ampitaona zay mampiavaka ny fandarana SAVAHAO dia ny fisian'ny fanadiadiana tsotsotra aloha mialohany resahana amin'ny vahiny aloha raha antsika ity misy fanadiadiana roa no totosainy Lorette Armaefa sy Rasy Mandimby Anissé Gervino samy mpanao gazety ny M3 TV tranga voalohany ahitatsika hoe zaza tsy mianatra mihitsy tsy mbola nanitsaka an'izany tokony ambaravarany sekoly ny varo hoe mandeha mianatra ihany fa rehefa aveo mandeha manenjika manampy ny ray aman-dreny amin'ny famelomantena ao an-tokantrano ho arahantsika vitivity atratokasitoko ity zazalahy ity dia 17 taona mipetraka eny amin'ny faritry Sotema iny izy eto amin'ny bor no andanin'ny fotoanany isakariva manomboka amin'ny 4 ora tsy mba hiala voly toy ny ankizy rehetra nefa hitady vola no diany ety amin'ny bord de la mer mivarotra ballon izy dia manao inona zao na ataonao aty amin'ny bor aty
Mivarotra. Balôma. Isanandro anao aty foana? Isaka fety. Isaka fety? Dia aiza mangala an'ilay balôma ho amidy? Arika aloha arika. Mangala amin'olona zany? Awa. Dia ataon'ny lekôla aiza hono ny vola azony amin'ity balôma ity? Mena tompony dia mizara. Mena le tompon'ilay balôma dia avy eo mizara vola amin'izay. Fa maninona moa lekôla no mitady vola e? Efa sahirana satria folo zanako. Misy zany tsy ampy le sakafo dia alefa mivarotra. Misy zay manjary koa zany dia misy vidina satrana tsy araka mihitsy zany e. Fa le sakafo foana misy tsy hita le vidina satrana dia tavela eo. Dia indraindray mandeha mivarotra miboro aty. Na mahatonga an'ilay mivarotra. Mbola mipetraka amin'ny ray aman-dreny ny lekôla na i heriniaina no fiantsoany reniny azy. Saingy ny fahasahiranan'ny ray aman-dreniny mamelona azy folo menada no manosika azy hitady vola mbola kely. Ny rainy mantsy dia tsy dia manan-katao loatra na tena tsy misy ho raisina mihitsy satria tsy manana asa raikitra. Ny reniny rahateo miaraka mitady vola amin'ireo zanany eny am-boro. Fa heriniaina ve mianatra? Tsy mianatra. Tsara nianatra mihitsy? Ewa. Nefa ny anao te hianatra? Ewa. Anao ve mahay manoratra anaranao? Tsy mahay. Azanakanao miasa mitady vola ety am-boro. Mitady vola zay fa sahirana satria folo zanako. Folo zanakanao? Dia mianatra daholo ve zanakanao? Tsy mianatra fa misy raika zany misy olona miay anay dia nalaindreo nampianarin'ireo. Petraka amin'ireo mihitsy zany. Ny rainy manao ahoana? Rainy koa tsy dia misy fivelomana firy. Indraindray izy mahita asa mason dia miasa. Kanefa le vola zany vidina vary fa tsy ampy le andoavana ekôlazin'ireo dia zany mahatonga an'ireo tsy lasa. Araka izany tsy nisy nianatra izy mpiray-tampo folo mianadahy ireo ary tsy mbola nanitsaka izany sekoly izany akory. Mahay mamerim-bola tsara nefa. Andao indray ary ho antanitsika ny reniny heriniaina. Inarany mba zavatra hoe fanirianao an'ireo zanakanao ireny? Tiako mihitsy ireo hianatra madama fa tena tsy hafa tsisy mihitsy le ekôlazy satria le ekôla zany mitady ekôlazy alohan'ny zo vakansy zao zany dia efa misy mampiditra mitady ekôlazy 75 000 ekôlazy raika. Tsy arakako mihitsy. Le sakafondreo fa manahirana be le tsakaraka sakafo. Tsara ny anatra mihitsy kely reo. Le zokony tsy mianatra. Zokony iray mba fanjanona nianatra fa mitady vola. Dia le any amin'ny 70 taona zokony. Zokony lehilahy anankiroa zao miasa mamonosika tômôbila aty. Fa le raiky nalain'olona zany 15 ans. Dia reto zany mbola tsisy mangala fa efa misy mangala draiky aloha amieko foana satria ireo ampianatra ka. Aleo reo mianatra toy izay reto tsy mianatra mipetraka aminay eo. Mazoto ve nefa andreo le alain'olona le tezana? Reo ndraiky mazoto fa reto zany mbola tsisy mpangala le sasany reto. Firy taona le zandry? Ty 20 taona ty faravalo. Dia anareo mivarotra ty am-boro ty amin'ny firy mody miaraka amin'ny zaza maro be? Zay misy amin'ny 10 alina dia misy tratralina be zay dia misy tsy mody jusqu'à maraina. Aiza moa nareo mipetraka? Any Ambomandamina. Ino ary mba etaetanao ho an'ireo zanakanao reo? Hoe fanirianao an'ireo mba ohatra hoe misy mijery atsika, misy mijery an'izao fandaran'izao? Tiako hianatra jiaby mihitsy re madama. Tiako ampidirina lekôla satria reo zany fa misy tsaiky mivazavazan'ireo hoe tsy mianatra nefa ny tena tsisy le anaovana ekôlazinazy. Tiako hianatra mihitsy izy reo jiabijiaby reo. Manana kopia jiaby reo? Le kopinazy ndraiky fanambarina amin'ny tribunal fa mbola tsy vita. Izy rehetra? Ty firma 10 reo tsisy kopia. Dia enfant du monde nanamboatra ny karakara anazy. Firy amin'ireo mianatra? Tsy raika foana. Dia raiky le nalain'olona, raiky netoan'olona. Dia izy rehetra reo miasa reo? Misy roe bevata be zao miasa miboro aty.
fa 7 taona fampitaona roa. Toy ny zaza rehetra dia manana ny nofinofiny sy ny faniriany ihany koa i herin'ny aina na i lekôla. Hianatra. Te hianatra? Te hianatra. Dia misaotra ny herin'ny aina sy ny reniny ny ekipany M3 nanaiky ny resadresaka taminay. Izy no Edmondine, zazavavy 12 taona, zanaky Paul sy Adeline, izay monina ao amin'ny fokotany tsara rano ambany. Sahirana ara-pivelomana ireto fianakaviana ireto, ka amin'ny alalan'ny asan-tselika, toy ny sasalambo sy ny asan'ny sekaline, raha sendra misy any anivon'ny fokotany no amelomany reny any Edmondine. Indraindray ihany koa nefa tsy misy mihitsy ireo asa voalaza tetsy ambony ireo dia mijanona tsy misy zavatra atao mihitsy ity reniny Edmondine ity. Ny rainy kosa dia asa fanaovana dokera eny amin'ny port no amelomany ireto vady amanjanany ireto, izany hoe izay vola azo kely avy any no atolotra azy ireo. Sahala amin'izay hatrany ny fomba fiainan'izy ireo isanandro. Ny asa ataon'ny dadandreo aloha zao dia sahala ny mamadika vola zany zay, manao ohatrany hoe misy vola kely zany mipetraka an-trano dia io zany indesiny mandeha miasa, dia avy eo zany izy zany mahita le tokony hamadiny an'le volany na amin'ny filao zany na amin'ny drakadrakaka reny, dia reny zany no avadibadika ny any dia iny ny azahoany vola kely. Indray izy rehefa tsy mahita entana moa dia manao dokera ny asany. Manoloana n'izay fijaliana misy amin'ny ray aman-dreniny Edmondine izay anefa dia tsy nahafoy ny amela azy ireo iadirery i Edmondine na dia mbola zaza vao 12 taona monja azy. Moara teo ny reniny ihany koa mila ny fanampiana avy any aminy. Tena tsy manirana amiko mihitsy. Za zany raha vao larobia tsy mianatra reny dia misy manantra anaka hoe avia amindry ameko vola dia ngatraka rano za dia mandeha za sabotsy makaran'izany koa lahady reny. Fa misy zany zaho latsinainy mandeha mianatra zay. Dia amin'izay fanapahanao anao manapaka eo amin'ny resaka fianarana zay dia tsy misy ny olana eo amin'ireo talentsekoly na ny tompon'andraikitra eny amin'ny sekoly izay ianaranao, tsisy olana tsy hialandreo tabataban'ireo le anao manapaka fotoana tsy mianatra? Misy ndraiky misy olana fa raha vao tsy mianatra bonka dia mandeha carnet ihany. Mandeha carnet dia soratanao nampatsiana mpianatra anao. Manao asan-tselika ihany koa i Edmondine indraindray, toy ny hoe mitati-dranon'olona
rehefa tena avy ny fahasairanan'izy ireo ka ny vola kely azo avy amin'ny fitateran-drano io no omeny ny ray aman-dreniny mba anaovan'izy ireo ny velon-tenany. Mbola mianatra i Edmondine, classe de seconde ao amin'ny lycée Philibert Tsiranana, nefa tsy sakana ho azy eo amin'ny fianarany izany raha ny filazany. Misy aza dia mamono andro mihitsy ity ankizivavy ity amin'ny fianarany, anaovany ny asa madinika mba azahoany vola omeniny reniny rehefa tena sendra ny ady sarotra. Ny fiainany ankapobeny zao ombany amin'ny zanako reo dia sala ny rehetra ihany ny fitazaina zazaka, tazaina araka ny ohatrany rehetrarehetra tazaina reny ampianarina reo. Misy reo rehefa tsy voatosoka fianarina dia misy asa kely atao reny dia mba tazomina kely reo manampy anakah amin'ilay asa mba sitrany mba azahoana vola mba anaovana sakafo. Efatra mianadahy izy ireo no ray tampo, 3 ny vehivavy ary lahatokana ka i Edmondine no zaza fahatelo. Tsy nanano sarotra ny reny ny fitazaina azy ireo fa notezaina sahala amin'ny zanabahoaka rehetra ka ny fananarana sy ny torohevitra no omeny reniny Edmondine ny reto zanany reto. Raha sendra mba nanan-katao ny ray aman-dreniny dia mba nanam-paniriana mitovy amin'ny zaza rehetra namany ihany koa i Edmondine. Ny asa iriko dia ohatra zao manao dokotera dia misy zaka tevidiko dia zay zany raha iriko. Ohatra zao misy teraha vidio hoe tiako dia mama mba vidio anahy ty azafady fa ty tiako dia tsy azo fa zay misy vidiny fa raha vao sasaina dia zay. Raha misy olona malala tanana na fikambanana mpanao asa soa dia mba mitady fanampiana ara-pitaovana ity reniny Edmondine ity satria manan-talenta amin'ny fanjairana toy ny fanaovana ny resele, ny drap ary ireo zaitra maro samihafa fa ny eo amin'ny ara-pitaovana no sakana tsy anaovana io asa io mba hialany amin'ny fampiasan'ny zanaka toy izao. Ora malagasy mivakare tandrazany fakatiavara mbola velona fanarake gasikara soromamitsika tandrazatsika mbola velona fanarake izay tandrazana atabatobany ny tany fiainanay. Igny narahantsika teo igny ny fanadiadiana roa nitotosainy Loretta Armaefa sy Anise Rasmandimby. Eto ndrindra reo ngamba ny fanontaniana hoe irahantsika fa reo somary mamintona vetivety ny voalazana reny ny fanadiadiana reny dia nanakory indrindrandrindra ny condition nanaovana reo ny tournage igny, tsy nanahirana ve ny nahita hoe ray aman-dreny nanaika nanaovana zay fanadiadiana. Ya miaraba ny isa-tokantrano alohan'ny zavatra rehetra nanahirana tokoa ny nanao an'ireny fanadiadiana ireny satria araka ny fantatritsika dia maro dia maro ny zaza zay tsy mianatra amin'izao fotoana izao raha ny eto amin'ny faritany majanga no resahana nefa hita ihany koa ny hoe vokatry ny fahasairanany ray aman-dreny na tonga an'izay dia betsaka ihany koa ny ray aman-dreny zany somary natahotahotra navozo ireo hoe hiboaka amin'ny télé sao dia ho enjehan'ny fanjakana nefa ny fahasairanana fa iraha-malala. Nanakory raha tamin'ny fanadiadiana zay natao araky ny narahantsika teo iny dia ny amin'ny nanaovana azy aloha tsy dia nanahirana loatra raha n'le iny anankiray zay nataoko narahantsika teo iny fa ny fandresen-dahatra avy tamin'ny mpanao gazety no nandrisika n'ilay ray aman-dreniny tsy nanahirana le izy satria vetrany ny fandresen-dahatra zany ny fandresen-dahatra zay nataon'ny mpanao gazety tsy nisy akory ny tahotra zay avy tamin'ilay ray aman-dreniny iny ankizivavy zay narahantsika tao anatin'ny fanadiadiana iny fa niezaka hatrany zany mpanao gazety nanantona akaiky kokoa ny fony ray aman-dreny sy nandresy lahatra azy ireo tsy dia nisy loatra ny nanano sarotra zany tamin'ny fanaovana an'iny tournage na fanadiadiana zay niarahantsika tamin'iny ankizivavy teo iny. Inona ny tena nanamarika anao tamin'ny nanaovana azy? Ny fisian'le zaza hoe eny amin'le toerana misy zanaka olo mitovy aminazy dia izy anefany tsy andeha aka plaisir diany ihany fa andeha hitady vola hanampiana ny ray aman-dreny dia anisany hoe somary nahakasika ny fonay kely ihany izay zavatra izay.
nany anisy raha nyiny fanadidina zay natao teo indray ny tena hoe nanohina ny fo tam'le izy de eo am'le resaka fianarana satria araky niny fanazavana zay nomeny reny teo iny raha nahitantsika anazy tao anatin'ny fanadidina de hoe misy fotoana iny zaza iny ahato mihitsy ny fianarany hoe mandritry ny tontolo andro anatin'ny andro ray tsy alefa mandeha mianatra le ankizy ajanona mihitsy nohony zay fahasairana zay rehefa tena ho avy ny fahasairana ozy ny reny misy fotoana ozy izy tena tsy alefa mandeha mianatra mihitsy le ankizy fa de manatanteraka n'zay asa zay mba ho fanampiana ny ato tokantrano indrindra fa am'zay resaka tsy fisina zay de zay ny tena hoe hitako hoe nanohina ny fo zany hoe ahato amin'ny fianarany mihitsy le ankizy fa aleo kokoa izy manampy ny reniny am'zay resaka fitadiavam-bola sy famelomana ny ao an-tokantrano zay isaorantsika Lorette Armae fa sy anisy rasy mandimby tamin'iny agnatotosandreo an'igny fanadidina roto regny hotoizatsika ny fandarana eny ary hitatsika teo ny zay fanadidina zay tranga misy eto mahajanga igny sy ny foronona igny ary inona fa atsika mijerany eo misy voakasika zay na ny manodidina atsika ao jerantsika mety voakasika zay ohatran'igny zaka misy amazega eto koa ngamba fanontaniana voalohany alefatsika amin'ny Andriamato Solofo ianao mahavy amin'ny CDF Solofo raha fanomezansoa nifahitanao aloha zay hoe andrenitranga anakoroa teo misaotra nanome fitenenana de mamerina ny fiarabana tsika rehetrarehetra any atokantrano manaraka zao fandarana zao ny fahitana ny tranga teo dia araka filazanareo teo de tena tranga nisy tokoa ny fiarahamonina ary matetika mitranga reny tranga reny ary tena misy tokoa matetika mandalo eo anatrianay ao amin'ny collectif droit de l'enfant de la famille na CDF reny tranga ohatran'ireny fa ny zavatra tena misy zany de hoe satria sahirana le ray aman-dreny nefa adino ny fanina fampiasan'ny zanany tsy fandrafasana azy mianatra voalohany indrindra dia tsy hanala fahasaranana fa manimba sady ny hoavin'ireny zaza reny vao mampitombo aza ny fahasaranana satria rehefa hitombo reo zaza reo hafa reny ny eritreritra rehefa avy eo de izy ray aman-dreny foana ny asa sahirana sy miatrapa hasaranana mihoatran'iny de zay zany lazako fa hoe le ny zanaka zany tsy atao amelona atsika amelona ny fianakaviana na de sahirana zany eo fa ny hoaviny nataovy tokony mba ho sososy tsara de hitatsika zao teo andaniny teo koa misy anankiray ankizy asena mandeha mianatra tokoa reo fa rehefa aveo nefany miazakazaka indray manao asa hamelomany tena hamelomany fianakaviana de mbola mitovy foana iny na de hoe mianatra aza le zaza tsy misy fotoana na ahafany misitraka n'le zo mahazaza mahaolombelona azy fa rehefa mbola any ampianarana zay fa mieritreritra sady rehefa aveo tsy maintsy andeha indray hiasa hitady vola de potika foana ny hoaviny tsy tanteraka le fianarana ataony ohatrany tiako azavaigna am'le mpidirantsika ngamba le CDF teo fa mety gaga reo inona moa zany tsy nasitsika fampidirana moany amin'igny azonao azavaigna vetivety moa iny tegna asanareo le CDF zany de litengtona collectif droit de l'enfant et de la famille sehatra anankiray zany ampivongronana reo fikambanana rehetrarehetra zay mieritreritra hiasa ho an'ny ankizy sy ny fianakaviana mba hahafahan'izy ireo zany misitraka tanteraka ilay zo mahaolombelona azy nday ankizy sy le fianakaviana amin'ny ankapobeny de zay ary CDF koa zany no mpandrindra na coordinatrice zany coordinatrice an'lay réseau protection de l'enfant eto taptanana majana zay ivondronanay ireo sehatra reo zao efa ao anatiny na ny fahasalamana ny fampianarana de miampy ny polisy ny tribunal ny fikambanana sy ny eny amin'ny fokotany isan-karazany reo zany mivondrona ao anatin'lay réseau na tambazotra anankiray arovana ny zon'ny ankizy sy ny fianakaviana de samy nefany kosa ao anatiny de samy manana ndraikitra ny tsirairay fikambanana tsy manasa ny dokotera tsy manasa ny polisy tsy manasa fanabazana fa samy manana ndraikiny fa ampirindrana ao anatina tambazotra anankiray lay asa de mizotra tsara izy mba ahafana mahita vokatra tsaratsara koa amin'ny fiarovana ny ankizy sy ny fianakaviana zay zany mafabe ny CD mbola hipody anatsika zay rehefa avy eo fa hitodika amin'ny mpanabetsika misy taremarika aty navoaka ny UNICEF hoe milaza tamin'ny 2010 ty mety efa mioaratsika lavitra izy hita fa nandalo crise Madagasikara
voazio voateo voatapitra voateo izy koa tapitra natsokilazana azy fa tamin'ny 2010 taremarika navoaka ny UNICEF de hoe 700 000 enfants nitsokan-daharana niala à l'école 700 000 zany mafiry fitoetsy zaza fitoetsy no nitsokan-daharana ao aminatin'ny hoe moa zany amin'ny classe hoe CP1 CM1 raha io amin'ndraisiny tamin'ny fotoanan'androny eo amin'ny 9,7 zaza nisoratra agnarana ta l'école no voatery nitsoaka de mandeha ia lasa miasa mbola nampiany koa izy koa fa zaza eo amin'ny raiky agnatin'ny telo eo agnelagnelany fito ka hatramin'ny 7 taogno izy no économiquement actif voatery miasa mandeha agnampiagna ray aman-dreny anareo amin'ny sehitry ny fampianarana tsapanareo ve izay fidonan'izay taremarika amilazay to ia ampisaotrana amin'ny fitenenana mamerindroma mba manany antitra amin'ny fiarabana atsika ihany tokantrano any manaraka an'izao fandaran'izao ka inareo manontany hoe tsapanay ao amin'ny fanabeazana ve ny fiantraikan'izay atotanisa nomeny UNICEF zay tena tsapanay de tsapanay tokoa satria mifandrohitra amin'ny crise aloha le izay tarin-javatra zay eo ny crise de eo koa zany ny fahantrana de voatery zany any tsy maintsy ny ankizy zany no mibaby ny vesatry ny izay fahantrana sy tsy fahampiana ao anatin'ny tokantrano zay ka izay ao fanabeazana zany de manabe tsy ny ankizy ihany fa ny ray aman-dreny ihany koa sy ny société zany hoe ny manodidina n'le ankizy zany kanefa moa raha mahalala ny fitombon'izay fitsoanan-darana zay de anisany lesoka anankiray zay entin'ny crise zany zay ka ho atsika ray aman-dreny zany de atsipy ny tady satria ny fanabeazana dia miaingy avy ao amin'ny tokantrano ka raha ohatra moa hoe sahirantsika fatapoko fatapirenena fa mananjony zaza hianatra hisakafo hitafy sy ny sisa kanefa tsy misy zaza mitady ray aman-dreny fa ny ray aman-dreny no mitady zaza ka raha ohatra zany hoe rehefa mahazo zaza tsika niterakytsika de ny fanabeazana azy reny no tokony atao matotra indrindra fa ny fandefasana azy any ampianarana zay zavadehibe iverena milaza manao hoe ny fandefasana azy any ampianarana hitatsika teo fa misy mandeha l'école reo mandeha l'école reo fa rehefa boaka agny mandeha miasa koa ka ny fiandraikan'izay eo amin'ny fianaran'le zaza inoko fa misy tranga be tabe tamin'ny tanàna mahajanga atsapagna zay iny mety ho fiandraikany zay toe-piainany zay amin'ny fianarana mazava ho azy aloha fa tsy maintsy fiantraikany ratsy ny vokatra zay fa zay tsy mitondra azy any amin'ny tsara mihitsy zay satria marina fa nateraka le ankizy ka rehefa mianatra izy de tokony avela ho anazy zay zo mianatra zay fa tsy elingelenina amin'ny fameloma-tena tsy anjarany ankizy mamelona ny tokantrano misy ny ray aman-dreniny satria tsy zony zay manjary mifanohitra amin'le zony zay ka ho atsika ray aman-dreny zay manao an'izay de tokony hiezaka zany tsika hiala am'izay fomba amampanao zay mamoetra ho an'ny ankizy zay raha mianatra izy de avelao izy hianatra de ny fanjakana moa zany am'izao efa manampy be dehibe ny ankizy ary am'izao zany efa narosy zany zay lancement officiel zay hoe ny famerenana ny ankizy any ampianarana zava-dehibe ho atsika zay ary tokony tandrovantsika ray aman-dreny mandrakariva izay tombontsoa be ny meny fanjakana zay zany amin'ny fanabeazana satria tsapatsika na tsy mpanabearatsika mahatsapa fa hoe mampiemotra ny fahaizany ankizy mianatra izy de rehefa avy mianatra izy miasa ndray misy asa tokony ataony ao tokantrano
marina zany afaka manampy ny ray aman-dreny izy fa asa madinidinika ao tokantrano fa tsy asa mampidibola tsy asa famelomana ny ray aman-dreny ray zay de zavatra tsy metsy ary hiarany lalàna zay voararany lalàna zay tsy azo atao mihitsy zay. Docteur zaranao zao mikoragna manakory fahitanao le tranga nikoragnintsika tamin'ny voalohany teo hoe zaza izy teo hoe tantaranao hoe zaza folo nateraka tsisy mandeha l'école na araiky tsisy mianatra tranga faharoa mianatra ihany fa rehefa avy eo mbola manenjika ihany koa ny fagnampiana le ray aman-dreny amin'ny fameloman-tegna ny tokantrano ao ahoana fahitanao zay aloha zay tranga roa zay amin'ny ankapobeny aloha sotra tompokona amin'ny fitenenana ary mbola mamerina koa ny fiarabana antsika rehetra tsirairay avy araka zany fanontaniana zany a dia mbola manohy ny teny ndray tonamako reto zany amin'ny le tranga roa voalaza teo ny ambarako tsindriko manokana zany dia ny ara-pahasalamana fantatritsika fa ny vatan'olombelona dia vatana dia saina ary fanahy dia manomboka amin'ireny ankizy ireny zany fa tsy hoe rehefa lehibe ihany akory vao manana vatana saina sy fanahy fa manomboka amin'ny ankizy zany ka io mampiasa ny zaza io dia misy fiantraikany ratsy amin'ny toe-batan'ny ankizy sy ny toe-tsain'ny ankizy na ny toe-panan'ny ankizy koa ara izay hiaran'ireny fiasana amin'ny mbola mahatsy ampitaona azy ireny. Ny tianambara amin'izany dia zao hoe ny zaza zany a ny toe-batana iny a dia mbola tsy natao hoe hivesatra ozy isika hoe stress physique angamba tahaka antsika olon-dehibe fa mbola marefo reny vatan'ny ankizy ireny na mety be vatana le ankizy nefa kely taona dia tsara ho fantatritsika ihany zany fa tena misy fiantraikany ngeza be amin'ny fahasalamany ara-batana zany reny asa ireny. Dia manaraka izay koa ny ara-tsaina ny ankizy koa zany ny ankizy miasa reny mety tsy afaka mamaly izy satria te hanohany ray aman-dreny mety efa ao an-tsainy sady zany le vesatra le takina aminy dia ny hampidi-bola ao atokantrano dia zay zany miteraka ny atao hoe traumatisme psychique ho an'ireny ankizy ireny ary reny zay dia tsy amin'ny fotoana eo ny eo dia mitranga any orina any dia izy fiatraikany amin'le toe-piainan'le zaza ny irina any zany reny toe-tranga amin'ny zaza ampiasaina mbola tsy ampitoana ireny dia izay ngamba ny azoko ambara momba ny toko. Fa nisy ve docteur tamin'ny teo amin'ny exercice tamin'ny fanaovanao ny asanao na tsapanao an'izay hoe voka-dratsiny ndray misy hoe zaza enteny ray aman-dreny hotsaboana ka misy hifandraisana amin'le hoe fampiasana azy ao an-tokantrano. Eny tompoko misy dia misy mihitsy ny entin'ny ray aman-dreny any amin'ny hôpitaly reny zaza ireny kanefa koa izy ireny tsy tonga dia entiny eo ny eo fa mbola jerena aloha amin'ny mahazaza azy zany dia ohatrany tsy dia mbola tena mandeha aingana ny ray aman-dreny raha hoe tsy salama le zaza fa mbola ialana neneny mbola jerijerena eny le zaza nefa fa hita fa efa memandroso le tsy fahasalamana zay vao tonga any amin'ny hôpitaly le entina any amin'ny hôpitaly le zaza matetika ny tena hitanay dia zaza avy any ambanivohitra dia any ambanivohitra reny dia tena nle taonan'le zaza tokony mbola andeha hianatra mihitsy nefa dia efa miasa mafy ary dia hita mihitsy amin'ny fiantraikany amin'le fahasalamana zany le asa mafy ataon'le zaza misy maromaro hoe na lahy na vavy. Mipody amin'ny CDF atsika nareo zany noko fatao agnatin'izay fanaovanareo ny asa dia efa nahatsapa nahita tranga maro inona ny matetiky mitranga mazonga eto roa ihany voalaza teo fa ino aby ny hitanareo hoe matetiky raha mitranga amin'izay ny asa ataon'ny ankizy zany matetiky mitranga zay mandalo eo manoloananay amin'ny tambazotra fiarovana zon'ny ankizy ao zany dia asa an-trano zay aloha zany tena betsaka mihitsy dia le reny miasa mitondra varotra mitondra zavatra midy andalana reny nitsika eto moa zany amborony tena zavatsara dia manaraka an'izay koa dia le zaza mamboly araka nyvalan-dokotera fa sy le miandromby zay zany zay ireo zany tena maro ary matetiky tranga ary moa voalaza tsara mihitsy ao anatinao ile hoe travail performant
travail des enfants tena asa mafy zany ataona ankizy ary tena tsy ekeny lalàna mihitsy fa miteraka fiatraikany betsaka amin'ny ankizy le fa misy le klasina am'le hoe pire forme hoe du travail des enfants tsika ngamba miaraka samy mahatsapa fa efa le zaza tsy ampitogna mazegna eto efa manomboka mety efa maro izy agny tsy tazatsika miditra amin'ny sehatra hafa kokoa na izy alefa andray aman-dreny mivaritena ankolaka na mivantana na le zaza mihitsy no fa tazagna amin'ny fotoana mialina be mbola igny amin'ny lalagna igny manakory fahitantsika an'izay marina be zay fa tamin'iny taona lasa iny zany anisany tanatina tetikasa tao anatina tambazotra na somatsimbola kely tamin'ny UNICEF nanao an'izay na mierina ndray zany le zaza mitsoka andarana tany ampianarana ka lasa mandeha nateraka ny varotatena igny na natosika andray aman-dreny na sitrapony na apony nandeha noho ny zava-misy ao an-trano loza ny fianarana loza ny ray aman-dreny na le ray aman-dreny mandefa manontagna makany de tena zazavavy zany no tena tao anatin'izay latsaky ny vala amby fotoana mazava azy mazaza zany reo de tena misy ary tena misy zany eto mazagna eto ny any ampianarana manakory naoto chef zap ny any ampianarana ndray ngamba raha ohatra hoe aty amin'ny ankizy tsy ampytaona mijerentsika mety tsy de hitataratra zay fa ivelan'ny sekoly zay hitataratra fa ny any ampianarana tsitsy hoe ivelan'ny sekoly mety izy samy izy na hoe misy olon-dehibe koa mety manadalaka izy afy mianatra ohatran'izay misy an'le mitsena reny ya misy mitsena de zay boko le hoe détournement zay ary fahaiziny lalàna koa zany zay olona manodikodina an'izay indrindra fa mpianatra mihitsy zany zay zany tena tsy ekeny eritreritra mihitsy hoe zaza mandeha mianatra izy avy mianatra de misy manodikodina azo kilasina ho agnisan'ny hoe agnazavagna ny tsy fahombiazan'le ankizy any ampianarana ve le fitrangana zay tranga izay fietsika raha izay raha tsy fahombiazana mbola kely izy efa miditra sahady tsika ngamba docteur rehefa avy eo mbola afaka magnamafy an'izay hoe le taonan'le zaza miditra amin'ny sehatra ny firaisana ranofo ohatrany mialasa loha any hoe mety raiky ambin'ny folo taona agny ampianarana agny ino mety misy fiandraikan'izay koa amin'ny mampiasa zaza tsy am'taogno eny zay ray aman-dreny tsy afaky ny tsy ahay hoe ino zaka ataony zanany an-tragno hoe na miafina izy mety tsy hoe tsy ho arahiny foana amin'ny farany fa ny fifandraisan'izay koa amin'ny vokatra azon'le zaza tsapa ve sady tena hoe trangam-piarahamonina zany be da be loatra ka mety tsy haitsony manavaka azy any amin'ny any ampianarana angamba sarotra ny ilanjanany zany hoe mety ino izy ty mety misy fiantraikany amin'ny fomba hety mampianatra zany tsy misy an'izay tsy misy miteny mihitsy zay zay zavatra zay de ataoko angamba raha tsy diso de avy aty amin'ny fiarahamonina le izy ny manodidina azy zany no mi-influencer an'zay tranga zay satria hoe mety mahita ny namany izy angamba na hoe zokony na tsy azo ferana ny ray aman-dreniny mihitsy mety maniraka azy ankolaka satria hoe ohatra zao hoe te hazo telefôna zao izy ohatra de tsy afaka mividy le ray aman-dreny de any lalana mety azahoany an'izay de lasa izy manao an'izay fihetsika zay antsokosoko tsy fantatra ny ray aman-dreny fa ny zavatra hoe tena tsara zany rehefa mahita nyriny zany le ray aman-dreny tokony mba manontany hoe aviaizany nazahoanao nyty fa misy ke ray aman-dreny ko nky tsy manontany mihitsy hoe taiza ohatra nazahoanao nyty slim ty na hoe taiza nazahoanao voilà lasa complicité am'izay zany misy amin'izy mianaka ohatran'izay zany le trano ny amin'ny ara-pahasalamana angamba tonga de hita be le ny mampanahy ao anatin'le izy fieritreretako azy raha ny ray aman-dreny complice na ireo efa ampitaogno miditra amin'ny sehatry ny fivarotantena de mbola nasiana koa hoe toerana fanarahana ny fahasalamana fa io zazakely io hoe hosan'le aman-dreny koa andeha agnatitra azy amin'ny docteur mba harao ny fahasalamana ty ina ny mety ho risque amin'le docteur misy zavatra anakiroa ngamba tiako ambara raha ohatra ka hoe ny zaza mbola tsy ampitaona zany hoe latsaka mivalo ambe folo taona ka manao an'ireny asa fivarotantena reny voalohany indrindra aloha ny fanaovana firaisana ranofo
alobe dia mitondra isan'ny facteur de risque mahatonga ny cancer ny tranonjaza mety tsy fantatritsika zany fa zay ny zava-misy zay faharoan'izay koa ny zaza tsy ampitaona reny koa mbola latsaka mivalo folo taona efa mandeha manao firaisana ranofo reny ankizy reny dia mety ho azon'ny voka tsy nirina dia rehefa tonga mivoka tsy nirina dia zavatra roa mety hitranga na izy manao fanalanjaza tsokosoko dia hitantsika ny vokatr'izay mety lasa tsy miteraka tsony any irinany mety rovotra ny tsanonjaza mety izy koa ara mety ho faty mihitsy zay zavatra lafo ny ratsiny ray faharoan'izay raha ohatra izy ka mbola velonaina soma tsara ihany ka mitondra n'le voka nefa mbola kely taona dia zavatra ray mety hitranga dia ny faharovitan'ny tatavy na ny tranonamano izy izitsika izay editsika mafy amin'izao fotoana izao io aretina io ka tsy maintsy fongorona ty hatrany amin'ny fotony zany zay ho azo fongorona zany le hoe na fahavakisan'ny tranonjaza dia zay zany anakiroa ny tiako lambara teo ny fanambadiana ny fanaovana firaisana ranofo aloha dia mahatonga ny cancer ny vozon'ny tranonjaza dia faharoa ny fanaovana firaisana ranofo aloha loatra koa dia mety mahatonga ny faharovitan'ny tranonjaza satria ny tatavy satria ny toe-batan'ireny zaza ireny dia mbola tsy natao hiteraka tsy mbola natao hitondra voka dia zay mahatonga an'le faharovitana zay misy fiantraika ngeza be eo amin'ny fiarahamon'le zaza eo amin'ny hoavin'le zaza satrana docteur iverina amin'ny CDF raha ohatra ka misy zaza mahatsapa izy fa mahatsapa nge tsy tokony asa izy efa terindray aman-dreny nareo ve afaka mandrenireny ankizy ireny raha tsy tory moa zany le hitantara aminareo hoe za ohatra ny tsy mahavita tsony anty ny mahazo anakay eo an-tragno fa aloha za agnatonga anareo ato azo atao ve zay le sy CDF zany dia setra ihany koa zany izy tarainana zay zany le tsy mitory fa mitaraina zavatra mitranga amin'ireo anankiray dia zony tsirairay mihitsy io tonga ao izy dia mitaraina dia mena le sosikevitra mena hevitra izy enona izy dia raha azo no atao raha ohatra ka mety ka antsona indray le andaniny zay nitarainany dia miantso an'le andaniny izy dia jerena io inona ary ny fomba atao mba hafandamina raha-piarahamonina amin'le zavatra misy dia izay manko zay koa zany matetika lazany hoe tsy ampy nefa ny zavatra efa misy fa tsy maintsy entanina zany entana le andaniny mba hiala amin'izay ampifantara azy ny andraiky manoloana an'io ankizy tonga nitaraina ao anatrena io dia hitantsika hoe ahoana indray zany fotoiny ka rehefa tsy afa-po na ny andanany ankiry amin'le zavatra mitranga dia torona lalana indray zany le olona anakiray tonga mitaraina rehefa tsy afa-po hoe dia ary zay zany lalana azo anampinanao na andao mihitsy tsika hiaraka makany amin'le izy fa matetika tena misy zany ary matetika misy fa ny zavatra ataony sasany indray zany matahotra izy manantona satria mieritreritra hoe tonga any dia mampigadra hono ny CDF mandeha mampigadra fa io zany tambazotra anakiray dia samy manao ny asany tsirairay ny anakiray tsy salama rehefa hitany tsy salama ditiny amin'ny dokotera dia ny dokotera mitsabo an'iny dia rehefa ho hita indray hoe bon ty le zo anakiray voatohotona dia rehefa tsy mety fandaminana izy dia torona hevitra makany amin'ny mpanao lalàna dia ny lalàna ny mampigadra ny olona zay dia makany amin'ny polisy izy dia hoentin'ny polisy any amin'ny tribonaly dia jerena eo ahoana fomanaovana an'izay fa tsy le CDF atary misy fa le tambazotra miasa le fitohizan'le asa zany no ataony anakiray lasa migadra tsy ny CDF dia zay zany dia fanentanana sady hoe aza matahotra mihitsy fa tonga avy atsika ao dia aveo hitantsika any maramarasesana ahoana ny fomba ahafana indray ary zany mandamina sy manindra le fiarahamonina ho lasa vaovao sy tsara mahomby rehefa aveo fizahana amin'ny fanampiana mba ialana amin'ity fampiasana zaza tsy am'taogno ity zay no antonyity loahevitra voalohany tomoronay tao anatin'ity fandarana SAVAHAO ty farana antsika sady izy ty mola be ny zavatra azo resahana tsy ahivoka reo vetivety izy avy reo vahintsika dia raha samy ary manana Charles Michel chef zapesisco Majunga 1 dia Andriamatao Solofo raha fanomezantsoa responsable renforcement de capacité ao amin'ny CDF dia docteur
raha koto malala miray avy amin'ny agny amin'ny hôpital Loteranaigny isorako sady izy telo mianadara eo nanaiky niakatra teto amin'ny ity sehatra tia nagnamia ny fomba fijerindreo sy ireo sosikevitra ireo conseil afahantsika miala tsikelikely amin'ny hoe misy vaovao teo nentinay afahantsika koa hoe ay zany no fandehana izy ty mety zao ngambany sasany tonga saigny mety tsy voavahantsika androany problème fa tsy maintsy noresahana alohan'ny isarany eto ometsika fitenehana tsirairay izy mba afatra amehezana an'izay rehetrarehetra voalaza teo anateo chef za eny tompoko ny anga mba afatra anankiray ho an'ny ray aman-dreny sy ho antsika mpanabe ny ray aman-dreny zany atsika zay mananjanaka aza ataotsika an'izay ny zanatsika satria menaky ny aitsika nge izy io ary manana no aviny izy tsy misy mahafantatra hoe ity zanako ty mety ho lasa mpandrarana hoe ho lasa olona ambony tsy misy mahafantatra an'izay fa ny fianarana zay arahantsika ny fanabeazana mahomby zay no mitondra azy any amin'ny fiainana tsaratsara kokoa amin'ny aviny zay ary ho atsika mpanabe koa zany dia amporisihina koa zany tsika anaramaso ny mpianatra atsika ary indrindrandrindra anao ny éducation parentale zay zava-dehibe amin'ny tontolony ankizy zay mba ho isian'ny ho avy tsaratsara koa zany eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanany docteur ny azoko ambara ngamba ny afatra farany apetrako momba n'ity fampiasana ny zaza tsy ampy-taona itya dia mamporisika atsika ray aman-dreny tsirairay avy mba hafantatra sy atadidy mandrakariva fa zoan'ny ankizy koa ny ho salama tsara salama ara-batana ara-tsaina ary ara-panahy dia reny zaza reny moa dia adidy no men'Andriamanitra atsika ary adiditsika mandevan'izy ireny mianatra adiditsika mitahiry azy ara-pahasalamana anara-tsaina na ara-panahy na ara-batana koa efa nitenenitsika teo zany ny voka-dratsiny ara-pahasalamana ilay fampiasana ny zaza tsy ampy-taona koa dia mino afa samy tia ny zanakitsika isika ary samy tehanana ho avy mamirapiratra fa raha ohatra kosaka ny zaza no tsy salama dia marofo ny zaza mazava ho azy le vola ny averinao hoe tokony hiditra ao amin'ny fianakaviana lasa lanindray hitsaboana zay mifitsaboana amin'izao fotoan'izao efa sarotra sady efa lafo koa manirindrindra aho zany mba ny ray aman-dreny sy ny fiarahamonina mba hijery an'izay ara-pahasalamana ny ankizy zay misaotra teo tapitra sady fandarana dia misy afatra tia napetraka zany ho antsika ray aman-dreny araka ny voalazako teo hoe nisy famatsim-bola zao tamin'ny herin-taona namirinana nyreny zaza vavy mivaritehina reny teo amin'ny sehatry ny fampianarana amin'ny ankapobeny na fampianarana asa reny zany dia entinelazana sady hoe raha misy olo rany aminareo any dia manantona fa betsaka na tsy tisedy efa fotsiny azy fa betsaka ny fikambanana afaka manampy atsika fa tsy ny fandefasana ny zanaka miasa na mivaritehina no aman'olana eo amintsika fa ny zanaka io no arena zanaka ny lova sarobidy dia maloha manantona dia miresaka fa misy ihany ny vaolana azo atao io manoloana ny fiarahamonatra rehetra fa ny fandefasana zaza anankiray asa dia elony lalàna izy io fa tsy fantatra atsika mijaly ny sainy mijaly ny vatany mijaly ny fanahny zaza anankiray raha mbola sy tena amin'izay fotoana mitetarany asa asiana sady izy miasa any dia fa mandika lalàna sady ianao zay dia melony lalàna ka zay no atona ny an-tananao hoe aza lefa mandeha miasa aloha ny zaza fa ny fianarana zay ny mbola anjara toerany dia manantena ary zay fa azontsika daholo ireo afatra rehetra teo dia iverin-dalana atsika mba hanaraka ny lalana tena izy mba ahatsara ny hoavy ndro zanatsika ireo fa zay ny zavatra tanjona kendretsika misaotra to dia mbola mamerina ny fisaorana anareo misaotra anareo koa tanana tokantrano tany nanjoy an'ity fandarana ty inoagna fa misy kely varaventiny azony samboriny tagnatiny resadresaka ny fanaovana teto igny ny fandarana SAVAHAO voalohany
tamin'ny fiverenana izay fandarana zay magnantegna ny mbola agnarahanareo ny lohahevitra magnaraka amin'ny volana manaraka nay tokolasy tobavy isaorana ny mpiaramiasa rehetrarehetra manam-peonary tokolasy tobavy